Soratany Ranarison Terre Alphonse na Altera. Velomin'i Onimihaja Nirina. Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i Andry Robel. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahadimy. Mba tsetsatsetsa tsy aritra ihany re iny ry. Neny vao tompoko, Ravaoary no anarako. Ah, mitondra karnem-panafody ve ianao? Ie, andraso. Ity tompoko. Misoratra ao amin'ny pejy voalohany ao mombamomba ahy e. Ary efa feno soratra daholo anie izy izany e. Tsy mba misolosolo karnem-panafody izany mihitsy aho raha tsy efa feno tsy misy anoratana intsony ao anatiny ko. Eh, fahazarana tsara ilay tahaka ny anao saingy amin'ny olona sasany dia tsy mety aminy ny mitahiry karnem-panafody ohatran'izao e. Ay! Eh, ohatran'ny hoe maniry aretina hono. Aiza kosa e. Tsy misaraka aminao ohatry ny karapanondro koa izany ity rehefa mandeha ianao? Eny tompoko, angamba efa nahatratra 10 taona teo ho eo izay no nampiasako azy iny ko. He, misy vola anie izy izany e! Ah! Vola natao fitsinjo amin'ny aretina ihany koa izany ireto? Aiza kosa re dokotera e! Eh, mba sendra voatahiry tany fotsiny angamba ko. Dia taratasy kely misy numéro téléphone ihany koa. Oadray! Ah, le numéro an'i Ngarabeva zany! An? An'i Ngarabeva? Tsia, tena numéro an'i ity. Ah? Zanak'i Ngarabeva zany ianao? Dry, tsy Ngarabeva dadan'i Rado ve ry nivoaka avy any amin'ny magasin ry? Hum, aleo ajanona eto akaikiny mihitsy ny fiara. Sao dia tsy hitany raha mifahofa tanana fotsiny. Manahoana ry Ngarabeva a? Mademoiselle Lanja? Ho aiza izany izy no mamikiviky amin'ity hafanam-be? Miakara ato anaty fiara fa re lalana ihany e! Saiky hividy laoka kanefa ohatran'ny tsy tapa-kevitra indray. Oadray! Ange misy olona miaraka aminao ato e! Iza akia ry Rina no Ngarabeva a? Rain'ny dokotera Rado mpiara-miasa amiko izay. Rina? Ary ahoa tsy taitra fa mety tsy ho fantany angamba amin'izao paoziko izao. Ie, izy no Rina rahavaviko avy any ambanivohitra. Faly mahafantatra anao tompoko. Manao inona ianao anaka? Andeha hamonjy rasazy any am-piasana any izay fa izao mihitsy izy vao hanao fitiliana. Hanao fitiliana? Hisafo e! Hanao test de grossesse. Ah! Miandry voky izany ianareo. Ka inona ny vaovao ry ingahy Rabeva? Hum! Tsy misy vaovao fa dia ny omaly tsy mihoatra ny volan-kakafotra e! Mangina irery ao an-trano ao rehefa lasa mamonjy ahy sy Rado. Dia mba mandeha mijerijery ny zava-misy aty ivelany aty e! Ka nahoana raha maka namana amin'izay e? Namana? Tsy vao mainka mila raharaha? I Soa kely aho izao manata-bava sy mampidodorona ny ataony ka ampiana an'iza indray? Fa tsy olona hanampy ahy soa ange izany lazaiko anao izany fa namana hikarakara anao e! Eii! Aoka re e! Tsy ho lazain'ny sasany fa antomoana? Angaha ka zazaboto fa tsy ireny efa zokinjokiny mba mifanentana aminao ireny e! Ohatran'ireny naterinao teny Isorafy ireny. Ravoaary ve? Hay Ravoary no anarany e! Tsia! Fa ahoana ny fankafantaran'ity lehilahy ity sy Neny? Ireny tokoa angamba no atao hoe aloka miserana ry Mademoiselle Anja a! Tamin'iny fotsiny no nifankahitanay dia izay. Aiza kosa e! Mety mbola misy mahasahirana azy fotsiny angamba fa tsy maintsy hiantso ihany izy ko. Toa sarotra inoana izany e! Raha tsy hoe hifanena kisendrasendra indray angamba izahay e! Aza manary toky re ry Ngarabeva a! Mpanala very sampy re ka ny manova no mety e! Hum! Ny tanora za tsy fototra ka ny tena anti-daty indray ve no maimay hampakatra eo tsy. Rado mbola tsy taitra amin'izany ve no andrasana? Inona koa no tsy taitra eo fa izany rinarina any ambany refany izany no manahiran-tsaina azy e! Rina? Ary ndry oa toa tsy niteny mihitsy e! Ka. Azafady retsy a! Tsy ny anaranao akory no halako fa ny hadalan'ny zanako. Sao dia ny hanambadianao mihitsy no tsy tia zanakao ka. Izany tokoa raha retsy e! Nefa na izany aza ve dia ny fitemba no ataonao sorona? Hita ho aky. Humm! Aleo aho hiala eto ry mademoiselle Anja ka! Dry, efa tonga aty am-piasana ve vao tsy handroso indray fa hijanona ety am-bavahady fotsiny e? Mandrosoa akia ry Rina a! Mandrosoa fa tonga tsika. Hopitaly daholo ve ireto trano mitombandavana mitsitokotoko ireto? Ny teza amin'ireo no alehantsika? Ee, ity manoloana antsika ity izao no fandraisana an'ireo marary mafy sy ireo mila fandidiana. Dia ery amin'ny ilany ankavia ery indray ny fitsaboana nify sy ati-vava. Itsy trano etsy ankavanana itsy kosa ny biraon'ny dokotera sy ireo mpandraharaha samihafa. Dia mitokana atsy ambadika atsy kosa ny misahana ny reny sy ny zaza ary ny vehivavy bevohoka. Dia tsy maintsy mamakivaky mandalo eo amin'ireo olona ireo ve izany vao tonga any e? Ie, manatitra an-dRianain'i Major aloha izaho vao miverina mamoha birao ka. Aika! Tsy i Tiana ve io mipetraka eo ambony seza io? Aleo aloha hiodina fa ohatry ny madinika be aty izany. Dia inona no ataoko raha tsy maintsy mandalo eo? Andao amin'izay ary andeha ry Rina. Aoka aloha ry Anja a! Tsy misy lalan-kafa angaha fa ohatry ny tsy azoazoko ilay mandalo etsy. Fa misy inona indray re e? Menatra be aho fa ohatry ny jerijeren'ny olona. Aa, andao re andeha fa tsy maninona izany e! Aza mijery olona fotsiny raha menatra ndry. Aa, menatra aho marina e! Mila hifaningana mihitsy ny tongotro. O Rina a! Fa tsy handeha ary ve izany e? Omeo ahy re hanaovako io solomasonao iny e! Tena adala mihitsy ndry ity ka! Ty ary anaovy e! Andraso aloha mba hijery fitaratra kely aho. Hijery fitaratra? Solomaso tsy manendrika an-dry kosa aloha iny e! Angamba tsy ho fantatr'i Tiana intsony aho amin'izao ka! Namana jerena sao variana mierikerika ao anatin'iny solomaso iny eo. Manao ahoana Madely? Fa inona no ataon'i Vatosoa haingo tiana aty amin'ny hopitaly? Mitondra ny reniko tsy salama aho tompoko. Asa na tafahatany izy na diso reraka loatra fa. Izy akia no. Atry! Fa nankaiza tampoka teo? Sao dia ireo vehivavy lasa mialoha lalana ireo no miaraka aminao? Sao dia mba ny hanambadiako tokoa ary no tsy sitraky randoko raha izaho no mahatonga azy mampahory tena tahaka an'io? Aiza ve ka lehilahy lehibe efa manana ny maha izy azy io dia tsy mbola mihevitra izay hanorina tokantrano. Allô? Ahoana ry se a? Hum, tsy any an-trano aho fa aty am-piasana se e! Aa, tsy misy inona ka! Mamaky gazety eto amin'ny salle fotsiny aho. Hum, surprise inona indray leroa a! Miandry an'i se hiverina eto ary aho e! Hum, tapa-kevitra hanambaly amin'izay angamba ilay zalahy io. Aoka aloha anaka hijanona haka aina kely eto amin'ny alokaloka eto isika. Tsy aleo ve ry Neny avy hatrany dia mody dia any am-pandriana mitsotsotra? Eh, antsoy kely hoe letsy ity numéro ity sao dia adinoko indray rehefa tonga any an-trano a! Fa iza kay no antsoina e? Eh, eh, ampidiro fotsiny re ilay numéro dia omeo ahy hiresahako aminy e! Misy olona fantatrao angaha eto Antananarivo? Sa resaka tsy azo atao imason'ny vehivavy izany ry Neny? Allô? Allô? Ingahy Rabeva ve izao azafady? Eny tompoko. Iza moa azafady? Ramatoa Ravaoary ihany re e! Ravaoary? Hay ve e! Miala tsiny fa tsy tadidiko loatra ny feonao. Inona ny vaovao? Io ry Neny io ihany anie izany olona tsy omea izany e! Izay re no masaka azo naroso Ramatoa Ravaoary a! Miala tsiny indrindra re e! Nahandron-daka tsy lavorary e! Eh eh, aiza kosa re ry ingahy Rabeva a! Zay aza miala tsiny indrindra ko! Vahiny tsy nampoizina re ka nanome fahasahiranana anareo e! Mahasoava re ry Neny vao a! Fa hono tompoko? I ahoana izay? Dia tsy hita maty tsy hita velona izany io zanakao atao hoe Rina io? Ise ve tsy mahazo resaka e! Efa hoe maty namono tena ka velona ahoana indray? Ohatry ny tsy mino aho hoe iny Rina tafaresaka tamiko tany Antsididy iny no ndeha hamono tena ohatran'izany. Vehivavy manana hambom-po sy foto-kevitra tsy azo hozongozonina ny fahatsapako anazy. Vehivavy tsy mahay miova hevitra tahaka ny teny tokoa ireny iny. Kanefa. Iza moa no milaza amin'se fa le Rina zanak'i Ravaoary izany niresaka tamin'se teny an-tsena izany? Eh, azafady hoe anaka hojereko izany harona hadino tao anaty tomobilinao izany e! Ity tompoko ilay harona hadinony tao anaty fiarako. Tena mitovy amin'ity mihitsy ilay harona nentin'i Rina avy any ambanivohitra. Le haroko tokoa ity ry ingahy Rabeva a! Tena mbola ity misoratra amin'ny vatany ity le marika napetako tamin'ny vy fiavotra mahamay. Zany anie no ilazako aminareo hoe tsy maty zany Rina fa mbola velona any e! Sao dia efa lasa adala na marary saina ary se ty? Harona anie ty fa tsy olona e! Eh eh, moka re anako o! Efa lasa any ankoatra tsy ho namantsika mandrakizay re izy ka aza visavisain tsy hiverina tsony e! Tsarovy hoa fa mafy sy mangidy izao famoizan'izy mianaka ny sombinaina izao ka aza manetsika alahelo sy mamoa fota-mandry eto se ka! Miala tsiny aminareo mianaka fa mba hanontany farany aho raha tsy mahadiso e! Inona kay ny antony nanosika an'i Rina hamono tena? Eh, dia asa loatra re anaka. Mety nampalahelo azy tokoa ny fanajanonako azy tamin'ny fianarany e. Saingy toa tsy mampino hoe izany no antony namonoany tena. Izay fiainany manokana tany no asako. Fomba ahoana koa ary ny fankafantaran'i Ngarabeva sy Neny? Niontana iray ihany ny ambavafo niheno an'ireny resaka nifanaovan'i Anja sy Ngarabeva tao anaty tomobil ireny. Ny teny amin'ny hopitaly koa no saika loza. Saika torana tsy avy niaina nandalo teo akaikin'ny tena. Saingy iny vita ihany fa ny fihaonana tsy nampoizina manaraka ahoana. Izay angamba i Anja fa tonga. Nahoana ary izy no tsy avy hatrany dia miditra nefa ny vavahady aza tsy mety. Inona koa ary no mahavariana an'i Rina ao an-trano ao? Rina. Aleo hoe tazaniko avy etsy am-baravarankely sao dia olona mitady azy e. Misy olona mitsirika eo am-baravarankely io Made a! Sady ohatran'ny mihosotra tany ravo anie izy izany e! Tena izy mihitsy. Oay. To, toa ity no miaraka amin'i Antsa ao anaty fiarany io. Loza ity marina. Hay variana manao masque ikala ka tsy mahare retsoka tsony e! Manao masque ahoana? Manadio tarehy re ry Tiana a! Mihosotra masonjoany. Rehefa teraka eo nga misy fotoana anaovana an'izany fa tsy sahirana mitaiza? Mbola handeha angamba izy fa hametraka hafatra fotsiny. Inona re no ataoko e? Aleo madeha ateriko any ireto entana ireto fa olona bevohoka ve hahazaka an'ireto e? Toa nivoaka ny fiara Tiana sady mirongo entana kely. Tena hiakatra aty an-trano io. Loza! Inona re no ataoko e? Miontanontana be izany foko izany. Tsy haiko hoe mihotakotaka te hiombona sa mitroatra te hiady fa midoboka mafy mila tsy ho zakako mihitsy. Samy miakatra amin'ny tohatra izany izy. Calme akia ry Nina a! Oay! Ary to fa tsy azafady tompoko a! Ndry! Fa maninona koa ty Tiana? Jereo ty pataloha fa mihovitrovitra ohatry ny saina ahofahofan'ny rivotra ireny. Mampatahotra anao angaha ny mahita ny endriky ny hosotra masonjoany e? Sa. Aa ka! Tsia tompoko. Fa maninona ary aho izany? Mangorohoro ny fanahiko. Mangitakitaka ny anatiko rehetra any. Hanatitra ireto entana be ireto aho fa mbola maika hamonjy fotoana hono izy ka tsy afaka miakatra aty intsony. Ah, apetraho eo. Sao dia hanahirana anao indray ny hibata an'ireto avy eo. Ka raha atoroy ahy fotsiny re ny toerana hanaterako azy e. Ah, ataovy ato an'efitra ato ary. Apetraho ambony latabatra eo fa ampirimiko avy eo. Oay! Tsy famatoram-bola amin-dRina ve ity? Tena mitovy mihitsy. Hosotroiny foana ny mba vidiny. Ary inona izato mampigongonona sy mahavariana anao amin'ireto zavatra ireto? An? Ary mitomany angaha ianao sa ity zavatra ahosotra ao amin'ny tarehinao ity no masiaka mandatsa-dranomaso? Ny kavina amin'ny sofinao havanana koa ohatran'ny tsy mihidy tsara an? Sao dia ampidiriko raha tsy voahidinao ireny? Fa maninona ianao manapitsofina sy miketro-mendrika be e? Oay! Oay! Mademoiselle Mademoiselle Anja! Inona koa ary ny dikan'iny sms nalefan'i Rina iny? Tena efa tsy ato intsony tokoa izy. Ary aiza izany taratasy napetrany ho ahy izany? Ah, tsy eto ka. Aleo hoe vakiana. Ho an'i Anja. Miala tsiny fa tsy afaka hijanona eto aminao intsony aho na dia nahafinaritra aza ny fiarahantsika. Tsy tokony hanenjy ny aho raha ny soa nataonao tamiko. Saingy manery ahy handray izao fanapahan-kevitra izao ny tsiambaratelom-piainako. Nitondra lamba vitsivitsy tamin'ireo nomenao ahy aho mba hitsenako ny sombinaiko any amin'ny tany tsy misy fahatsiarovana ny lasako. Hianja, fantatro ny fahatsoram-ponao. Ary efa niantra sy namonjy ahy ihany ianao hatramin'izay ka miangavy indrindra re. Aza arahana alahelo aho fa hisedra ny sarotra. Oay! Aza tononina intsony ny anarako. Andray, fa inona loatra ary no nahazo an'iny vehivavy iny e? Iny be iny ve no entiny any sa efa midika ho famonoan-tena? Aa! Aleo aloha antsoina sao dia mbola mandeha ihany ny telefaoniny. Aza eny fa misaonina. Tsy raisiny mihitsy izy izany fa avelany hi-sonner libre fotsiny. Aleo rangahy averina antsoina indray mandeha. Ary inona koa izany mihovitrovitra izany? Oay! Ary toa najanona eto koa kay ny telefaoniny. Nahoana ary Mademoiselle Anja no toa malomalotr'endrika sy vitsy teny androany e? Dia sanatria ve ka namidy fo amiko izy e? Raha tsy nona tamin'ireo fianakaviany indrindra izany dia saika niandry vasoka sy nanorina ny fiainako teo ambony nofinofy hatrany. Rina, vehivavy tsy dia manahoana loatra nefa ohatry ny misy hery hafahafa misarika ny saiko hieritreritra azy foana. Dry, ary inona izany zavatra mikoritsana any ambany tomobilina izany? Aleo aloha hampakana sisiny ny fiara dia hojerena izany sao manimba zavatra ka. Dia sanatria ilay roue de secours iny indray ve no nivaha e? Kanefa anie dia tena nosereko mafy mihitsy izy teo e! Indray! Hay anie zaponao ny latsaka! Dia atao ahoana ity? Tsy vita izao hariva izao intsony ity fa aleo aloha fatorana tady fotsiny ka! Zary! Aleo amin'izay andeha fa mahatonga azy any an-trano sy any amin'ny garage rahampitso maraina io. Hariva indray ity ny andro. Dia aiza indray izany izao no ahitana hatoriana dia ho alina. Omaly efa teny ambody fiaran'ireo mpanangom-bokatra no natory. Androany koa ve dia mbola hatory an-tsaha ihany. Aleo aloha haka aina kely eo fa mila tsy hahajoro intsony izany lohaiko izany. Mbola hiezakezaka ihany vao tonga ery amin'ry tanàna ity. Io ve tsy mbola iray matsasak'adiny be izao. Reraka rahateo. Ie. Ary inona ary izany zavatra mafimafy voapetrako ato izany? Izay. Telefaonina. Telefaonina latsaka vao haingana angamba ity fa mbola velona. Misy sarim-behivavy. Misy sarim-behivavy. Oay. Sarin'i Anja ve ity eto amin'ny écran ity? Mizaha ihany fa misy miantsaly. Ndry. Soratra hafahafa mipetraka eto amin'ny écran. Vao eritreretina ho. Aleo raisiko ihany aloha e. Allô? Valisoa nomena Rina. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Novelomin'i Onimihaja Nirina. Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i Andry Robel. Tahina Nantenaina. Ary Rija. Tonga Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.